Eo amin'ny pejin'ny toekarena kosa indray dia hiavaka ny hetsika farabe iraisam-pirenena handihan'ny 17 izay ho tanterahana ny 24 hatramin'ny 24 ny volana Mai avy izao etsy amin'ny Zone Forelo Expo Tanjombato amin'ity taona ity satria ankoatra ny fampifandraisana ireo mpiantsehatra ara-toekarena sy mpandrara eto Madagasikara sy avy any ivelany dia hisy ihany koa ny fanomezana lanja ny sehatry ny tontolo iainana mandritra ity hetsika atao ao anatin'ny 4 ity. Anomezana sehatra ireo mpandrara ara-toekarena malagasy ahitana izy ireo lalambarotra sy sokafany amin'ny any ivelany. Isany ho andrasana izany ao anatin'ny farabe iraisam-pirenena andehan'ny 17 izay tanterahany eny amin'ny Zone Forelo Expo Tanjombato ny 24 hatramin'ny 24 ny volana Mai raha ny nambaran'ny mpandrindra ny hetsika. Dia izay ilay tombony sy ilay mampiavaka izany tena andrasana dia hoe ahafahan'izy ireo rehefa vita ny filmanady ariva miteny hoe nahita fournisseur vaovao na nahita client vaovao na nahita partenaire d'affaires vaovao eto a Madagasikara aloha ary avy eo a ivelatra any ivelany ihany koa. Maro ane ny mpanjara malagasy manana fahefany sy afaka manondrany fa tsy mbola mavita manao izay dingana izay ka mety amin'ny alalan'ny film amin'ny alalan'ireo fifampiresahana sy fifandraisana amin'ny samy mpandrara reo hipetraka amin'izay le fahasahiana hoe anao n'ilay dingana hisokatra amin'ny any ivelany. Anana sehatra manokana ao anatin'ity hetsika ity ihany koa izay atao mandritry ny 4 ny fanajana sy ny fiarovana ny natiora ary ny tontolo iainana raha ny fanamafisany ny mpikarakara trany. Co-responsabilité izany a dia anana sehatra manokana ao amin'io foara io 600 m² a ny toerana manokana ahafahan'ireo orinasa na olontsotra mampiseho sahady inona ny ataony amin'ny andavanandro iarovana sy kolokoloana ny tontolo iainana ary izay lafiny izay dia ny filopitatana ny Azivato Forelo Expo no andrindra azy ary anao investissement ezabe ampidiboly izy ao anatin'io mba ho tena fitaratra eto amin'ny nosy indianina ity éco-responsabilité ity a izay ho hita ao amin'ny film. Trano eva sy mpandray anjara misa 20 ary mpitsidika trany amin'ny 2 no andrasana mandritra ity hetsika fimy mandihany 17 ity izay ahitana fandraisana anjara ny mpisehatra ara-toekarena malagasy sy vahiny.